nidina avy hatrany teny amin'ny toerana nitrangan'ny savorivory moa ny pasteur Mayolla ary nitondra fampihavanana sy fialantsiny. Nanoloana ny savorivory izay nitranga teny Ambopana Simbatsina May ny fiara nitondra ny mpiambina ny pasteur Mayolla dia nanatanteraka valan-dresaka ao amin'ny mpanao gazety ny pasteur Mayolla eny amin'ny hôtel Anosy. Ya, ohatr'izay moa zany nitranga zavatra teo fa rehefa tonga tany an-trano moa za dia neny amin'ilay kitaba be ao ny tômôbila tsy afaka dia lasa mihitsy any nivoaka. Andeo zaho any hijery zany situation zany fa izao roko aloha voamerana tandrimpalevana satria na anatin'ilay sahotaka be amin'ilay vahoaka be eo dia zao ndraiky dia tena marina mihitsy ny teny tao hoe fampiresaka tampoka miaro anao koa ry zareo hoe sao dia hoe mety misy hoe fihetsika hafahafa zany fa le vahoaka indray no tsy naninona anahy mihitsy zany le vahoaka. Zareo tena pasteur ozy izy tena vonjeo ny boakely fa tena azavela ohatry zao fa mba mangataka anao zay avairy zalahy. Dia za moa tena zareo ndao fa karakaraiko aho fa tsy maintsy zao dia zao dia mandeha any aho mamoaka an'ireo le zalahy reo fa zany olona eto ambonipo tsika olona eto ambonipo mpiray tanàna tsika indray veny andeha hifamono tsika indray veny andeha fahavalo fa izy moa no tokony hiambina anazy hiaro anao raha tsisy tsika eto tanàna dia hoe pasteur merci zany fa mangatany hoe mba avoaka ry zalahy mba avoaka ry zalahy zany dia rehefa mba mivoaka zalahy nge dia milamina zay ozy izy fa dia boakely mba miasa tsisy asa ozy izy nefa izy indray voatazonao zay zany efa nialatsiny tamin'ny vahoaka tamin'ny izy vralahy nialatsiny koa tamin'ny lehibe ny fokotany dia nandray andraikitra ny amin'ny famohanany zareo sy ny fikarakarana zareo ary mbola tsy dia salama zany teny tamin'ny hoe dao fa raisiko andraikitra ho any fikarakarana ny fitsaboana robralahy amin'izay mbola mety tsy fahasalamana ho afy zareo teny tamiko hoe pasteur zay izy mba mangataka aza mba torina zay ozy izy fa tena ina no anay vady aman-janaka hoe sososo dia tsisy pasteur mitory olona zany hoa tsika ray tanàna eto tsika ifanometanana za ry aloka anareo tiako ahoana moa zany mitory anareo tsika tokony mifanampy ozy izy za zao tena mbola misaotra ny pasteur Mayolla fa olombelo tokoa izy zay ny tena marina tena pasteur izy satria namoaka anahy izy satria za raha ohatra ka hoe bloqué ny tany nge zay ka mety zava-doza anazy anay tapotra be ny tena tantaranay raha ohatra ka zay nihitsoka tany fa misaotra ny pasteur Mayolla zay mbola tena olombelona marina za koa raha zao hiditra amin'ny apokalypsy za moa nandeha fantana tany tsisy sahirana koa mpitandro filaminana tsy nakasarojavatra zany fa vao nahitana izy dia efa miteny pasteur avoaka dia avoaka ndray zalahy ny pasteur ve hitoriny zareo reo dia olona ankizy ao tanàna aveo ary za ndray ve nandeha hitoriny ankizy ao tanàna koa fa tsy taorin'izay dia nandeha teny amin'ilay toerana nisy ny savorivory ny pasteur Mayolla ary naneho fialatsiny ampahibe maso tamin'ireo fokon'olona teny Ambopo. voalohany dia misaotra beraka tsika rehetra tsika ponina eto atao Marzeza sy ety Ambopo zany mba afaka lamany miantso mba ifampiresaka hitondra amin'ny fampihavanana zay tokony ataontsika eny amin'ny zavatra nitranga omaly. Voalohany indrindra dia mametraka ampialatsiny be tabe mihitsy satria dia nareo zavatra tsy nety ry zareo le mpiambina anahy reo rehefa nandraisanay fepetra nanomboka tamin'ny omaly arivo zareo reo zany dia faharoa mikarakaka an'izay ialana tsiny amintsika rehetra ifonana eto anatrehantsika fa za olona fonina eto Ambopo tsika samy eto Ambopo no Marzeza olona ray tanàna isika iza moa ny aro anahy eto raha tsisika iza moa tsika ny mpanampy raha tsisika eto atoerana ko dia misaotra betsaka ny amin'ny fampiarahantsika tonga eto ialatsiny ny zavatra nitranga omaly izy mirahalahy dia efa nivoaka zany izy mirahalahy efa niaraka taminay tamin'ny mpanao gazety tamin'ny maraina tary amin'ny Solim Hotel dia fandraisanay koa ndraikitra hifikarakarana azy mirahalahy. Rehefa mifampiresaka androtota niaraka tamin'ny tompona andraikitra sy ny ray aman-dreny tao an-tanàna dia niravina ny olana ka nisy ny fanolorana omby roa nataon'ny pasteur Mayolla ho nofika amin'ny tampihavanana ho an'ny mponina Ambopo sy andohana Manseza.
Hello, vete. Misoratsika beta be zany fa tena mahazo very mihitsy zay fa tena ianareo ndray ny mpiaronay amin'izao fotoana zao e. De misaotra betsaka fa zao fa fiarahantsika ty zao zany de marika mbola fitiavana. Raha tsy tianareo zay a de navelanareo nandeha rery taty. Fa tsy navelanareo andeha rery fa mbola naterinareo taty fa kirenitavaka de misaotra betsaka e. Amelina be! orakoraka sy fakasitrahana no nasetrindreo vahoaka maro tonga teny toerana ka tsy nanaiky izy ireo raha tsy nanatitra amin'ny pasteura Mayol hatrany an-tranony.